Құрға Құрға salama daoly o mbola eo amin'ny resaky ny fakanan-kiriny ao anozorobe izay nahitanafatn'olonadimlahy tam'yty herinandroityzayny ireopakakiriny tamn'ny fomba finabibiana dia samynanyeo ny heviny ny olopreninamalagasy na y monina sy mipetrakaaomadagasikara zany na ny mipetraka anempitandralimasina toany andrimatoa rosy raha so manana izay sombavimboka ny boriborytanantanariv faevatra teo aloha dia naneho ny heviny mahkasik an'izay hoe inona marina no tena antony mampirongatra any tony fakanakiriny izay tsy misy fiafarana ao an'nyjorobe itony teo ihany koa ifanirosoerinivo izay malagasy monina sy mipetraka any am-pitandrany masina dia nanehon'ny heviny ihany koa izyzayanaina mafy ireo mpitandrany filainana manoloana azao trangana fakanakiriny zay mbola tsy voafehy mandrak ti androan'zay ireo no fakafakaina amintsika atao anati'nyity video itymaaatsikaeyemanaraka tsy tapaka ny idyefy amsisa tomataataasytnyfanaovanazy sy ampiandela isika fa avy trany tonga devavanydaay mloany dirantsika ami'zay oe fannkevitra anreo olompirenena malagasy izay tenamalahelo mafy aminzao trangana afaka nankiriny tsy misy farany ao anjorobe sy ny manodidina izaoa dia tsara ny hafantarantsika fa miantso ny general lilson ny vahoaka anjorobe iray manontolo ami'zao fotona zao mba hampanitra fahalemana ny tann'izy ireo mirongatra ny tsy fandri-pahalemana eto amitsika tsy taotra tsy enatra misy olon-dratsy say mahakatakalonaina akiriny ary sah mamono manapitra ny ain'ireoolonazay alanakiriny tahakanynyseho taamdistrikanyjorobe ny herinandro voalohany volanaagostra lasa teo iny mitebiteby ny vahoaka ka manao antsoavo ami'ny mpitandrony ianaasy ny miantso governorany fatitra sofia generallilon mba hisambotra ireo jola mba tsy ahafahan'zy reosna nyzanysehodia nisy fakanan-kiriny olona dimy

ramose tsiry mo ny anaranyizay mpianatry 'ny firamma izay ny alaka misy enina amby ropoloagositra no fantatry ny toerana isy y ateaeositnyataayaysoaamiyeéan mba otonga hampandry ahaemaaanyamiy fatrnyanjorbe syny madiiazay satria genérallilon mo amin'ny mahabe traiky efa azy amin'izay resaka fampandrinytany zay dia isany ireo ampitandy filaminana izay tena naha vitabe teto ampi tany sy ny firenena amin'izay resaka fampandintany zay indrindra indrindra fa i ny tapany tsimony nosy iny moa efa nahita fomba fiasanyizany genérallison izany ary izao izy dia lasa governora ny faritra sofia any ary hita amin'izao fotona izao fa tena mbola manohy an'izay asa fampandrintany zay izy tsy ireo zay miaradia aminy any amin'ny faritra sofia ihany zay tsy dia ahitana trangana tsy fandiam-pahalema na mihitatra loatra ka dia andrasantsikaeto ara nomety ho valiny fangataha ny irovoka ny anjorobe zay amin'ity manamboninahitra malagasy general lilson izay avy any amin'ny faritra sohi ity etsy an-danin'izay moa dia naneo hevitra raha matoa fanery soerinavo manoloana an'izay trangana afaka anan-kiriny ao anjorobe zay ary ity ilay nafatesana ain' olona ity moa no tena isany na tonga ny fanir soerinavo naneo hevitra mafy tamin'izany ka araky ny fanambarana izay nataony tao amin'ny peji ny atranomo dia nilaza ifanirizo erinaofaefa isambotra ny mpanohitra dianyôdô mihitsyne isambotradaalo tsy hitazeymbtraolonateny aminny fihetsiketsehanaanieyeikeyaooanaaoa ka manoloana anizao asanjol ahy izay tena mirongatra ao an'nyjorobe izao tokony izao mihitsytsy ho iatrany fanirsern no aneonareo amyaka malagasy fatena mafy sy miasas areyeihaeaayyeieaeie tsy ny andrela taorian'zay moa ny mpitandri ny filaminana avy atrany dia nandray andraikitra ary nidina iotony any amin'ny toerana izay nisehony izay oza zayamba hijery inona ny tokony ho azo atao mba hahatonga an'izay asanjyolah zay hofongotrayaiaafy ny mpitandrony fiainana mba hahatonga ny vahoaka hilamintsaina sy handro fahalemanatanteraka mba tsysiny zayteieayeskfkakerny lavatsyisy fiafayetsakilny dia naneho hevitra iany ko andria matoa rosy na rosypolbert raha somanana izay snombavambahoak ka vofidy tao an-tannarivo teoalo tamboribory tany fahevitra tao nlaza ny heviny makasika any hoe inona ny tena antony mahatonga an'izao faka ana-kerin'ny lava tsy misy fihafarana ao amin'ny anojorobe sy ny manodidina izao raha ny fanazavany hatrany dia ity kidinapina miary terorista io dia adytany kariaravaky reglement de conte endrikendrika sy manipulation izany ny tena antony mahatonga an'io kidina mpinina lava izay tsy misy fiafaraana io izany no iainanay aty ary vo maika loza isaky ny ankaiky ny fifidianana ka raha izany fanazavany andre matoa rosy ra sy manana polbera izany ara no atao fototra iaingana amin'ny famongorana anyreo izay mpanao asa ratsy zay satria raha resaka adi tany ohatra dia mety efa fantapatanyireo fianakaviana ihany ny hoe iza ireo zay miadi tany amin'izay iza ireo olona izay tokony hanao reglement de comte amin'izay satria matoha misy an'izaya dia misy any nylonilony eo an'ivn'ny fiarahamonina ary misy ihany koa ny tsy fitovinkevitra eo anyivn'ny fiarahamonina izay ka mahatonga an'izao fankahalana miaro fakanan-keriny sy ny famonoana izao eo ihany koa resaka an'izay kariera vaky zay araky ny voalazany andrimatoa ro satrany dia tokony hofantarana ihany koa iza no tena mahazo tombontso oabetsaka amin'izay resaka karira vaky izay ary iza ireo izay tsy dia mahazo tombontso oa loatra amin'izay resaka fanazavana mahakasika n'ny karira izay dia tokony avy any amin'izay no atao fototra hiangana mba hisiany famitorana lalina sy matipaika mba hialana amin'izao resaka fakana-keryny lava tsy misy fiafarana izao izay moa ny masaka azonaroa sy tao anatin'n'ity video ty tomboko lasy tomboko vavy misotra antsika rehetra ny anaraka n'ity video ty hatrami'ny farany azo dino ny milaka any videontsika ary tsarovoatrany ny miaboanay am'saininatsika mba ahafahanareo manaraka tsy ta apaka ny video zay le fa ny am' sisa sy tamaataho atagasy tombok lasy tombokovavy mankasitraka adi amin'y rarosoa